Bonjour. Hop. Bonjour daholo. Salut, salut, bonjour, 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 bonjour. Voilà, voilà, voilà. Miarahaba antsika rehetra ô. Mbola vao nifoha Black Nadia. Reraky ny concert. Telo andro mifanesy. Tsy moramora mitady vola. Mbola ambony fandriana vao mifoha mihitsy aho miresaka aminareo eto. Mbola vao mifoha, mbola hoe vao mifoha, henoy izany feoko izany. Mbola vao mifoha, volo mbola misaritaka fa ny tarehiko tsy misaritaka. Zao zany ny tarehiko vao mifoha ry mpankafy hajaina. Romanika, bonjour. Raha handefa MP aminao anareo dia ao amin'ilay kantony anao. Kantony anao Ornella Edith. Profil koa aho manao lamba mavomavo. Ao nareo miditra raha hanao anamiko. Raha hiditra raha hiditra message fa ny ao Black Nadia ao feno loatra dia indraindray tena tsy arako e, tena tsy arako mihitsy. Ya, bonjour ihany tsika moa zany. Mbola reraka be ny feoko. Te hisaotra be any ilay mpankafy rehetrarehetra izay tonga maro nandritra an'izay telo andro izay. Hatreto aloha ilay Black Nadia dia tena mbola mipetraka. Anisan'ny mampiavaka kely an'io anarako io, io groupe-ko io tompoko dia ny live. Inona ny atao hoe live? Mihetsehatra. Pardon, izay foana ilay tiako tenenina hoe tsy malaza, pardon, tsy malaza ato amin'ny Facebook ny atao hoe malaza. Fa ny mahafeno sehatra rehefa mi-tourner. Dia mbola miodina tsara koa ny société. Société tiako tenenina dia hoe mbola mandeha mi-tourner tsara, tsy akiato. Amiko an. Ka ny tiako tenenina eto dia te hisaotra be an'ireo mpankafy anareo aho satria maro dia maro ny daty any. Isaorana ny Tompo ihany koa manome tombon'andro sy fahasalamana foana afahanay hifandray aminareo. Azonareo zay? Dia izay tany alehanay mahazo olona foana satria mbola mipetraka le anarana hoe Black Nadia. I Black Nadia koa tompoko dia manome manome toky foana fa raha mbola za Black Nadia dia tena hoe afa-po tanteraka foana nareo. Na ny fiantsehatra, na ny fiakanjo, na ny communication entre antsika sy anao rehefa sur scène. Zava-dehibe zany rehetra rehetra zany. Dia isaorako manokana le Sina chez papa Antanetibe Antanetibe Mahazaza. Zay. Dia ho avy koa ny datintsika manaraka ao amin'ny taxi hely aloha zany za zao vendredi zao satria tsy niasa aloha amin'ity semaine ity fa mbola mikarakara clip mafana be ho anareo. Misy décalé tsara be ho anareo ao. Satria na ny mpankafy anah koa dia miteny hoe aza adino Black ilay décalé fa inona ahafantaranay anao. Miezaka foana ange Black Nadia e. Miezaka foana mihitsy Black Nadia fa anatin'ilay monde-n'ilay musique indraindray mba manaranaraka rivotra eny izay indraindray. Dia misy ny mety hoe tianareo, misy ny tsy voatery ho tianareo. Zay ilay izy. Ho antsika mpankafy any ivelany, ho avy amin'izay Black Nadia. Nanana olana za teo fa ny olana tsy maintsy ahitana solution. Problème tsy maintsy misy solution rahavako. Takatra eky izy niany ty. Takatra amin'izay fa eto antsika mifankahita ho anao le olona namingana anah fa manao zanahary tsy misy anao fa zanahary ndraiky misy eh. Zanahary misy. Dia aza adino rendez-vous-tsika 19 avril amin'ny taxi hely Ambohipo ahitanao artiste maro be. Rahoto. Mino aho fa hainareo tsara zany Rahoto zany ary tena ankafizinareo tsara zany Rahoto zany. Na za Black Nadia mankafy an'izany Rahoto zany. Coucou Castia Bemarivo. Sa zanaka Bemarivo fotsiny angamba fa tsy Castia. Miala miala tsiny a. Sao dia tsy Castia io dia hoe tafanona ny anaran'i Castia dia bedy indray. Dia izay rendez-vous-tsika manaraka amin'ny zoma zao amin'ny taxi hely a. Black Nadia, Raoto a, MJ a, Wiz King. Aza adino izay fa ambiance mafana zalahy maro artiste ho tonga ao eh. Amin'ny taxi hely Ambohipo. Ho anao izay mila invitation a, sao dia tsy mahazo toerana ianao dia contacteo ihany ny 34 83 060 08. 34 83 060 08 a, réservé de zone ny invitation anao sao dia hafa ihany ianao le manana place. Hafa ihany le mahazo réservation. Zay. La Réunion ho avy, ho avy Black Nadia. Hitako ngôma na mihitsy ianareo zany. Ary na za koa mba ngôma nareo, tena ngôma lay eh. Fa milamina. T'inquiète. Manaraka an'izay moa zany a, za Black Nadia tompoko rehefa manao vidéo zay tsisy filtre. Manao pub amin'ny crème mahagaga za zay. Rehefa za zay manao vidéo tsisy filtre dia manao pub. Satria eh, manitsinitsy maraindray lahy mifonofonoko e. Manao vidéo tsisy filtre, filtre za. Mba oviana anao mandeha aty Moramanga, ndao fa ho avy aho e, ho avy aho. Dia izao ny fandehany. Black Nadia. Io ny tarehan'i Black Nadia vao mifoha. Black Nadia zany a, azo lazaina hoe tsy mbola antitra ihany. Nefany a, za hitanao fa mananika ny 40 ans. Efa mananika ny 40 ans za hitanao io fa amin'ny fiainana koa ry reto a, mila mikolikoly dia mila mikojakoja. Tsy mbola misy pli a, Tsisy pentina tsisy tasy ah madio ah. Za tsy manao fotsy be ah fa hitanao fotsiny hoe salama zao tarehy zao. Tsisy ketrona avy nanao concert zao za omaly ah. Reraka be tena reraka be de ty crème ty. Tsy kivy mihitsy aho manoro anao an'ity hoa fa ity no mamanja anah. Tsisy cerne ah hitanao io. An! Nefa za omaly an, avy nanao concert, reraka akia za omaly zany, reraka akia za omaly zany. Dia tsy kivy foana miteny anareo hoe zao ny tarehan'i Black Nadia reraka, nanao concert telo mifanesy an, io mampiasa an'ity zavatra ity. Mahatanora lalandava ity zavatra ity. Manala cerne ity zavatra ity. Manala tasy ity zavatra ity. Manala mangana ity zavatra ity. Rehetra rehetra izany. Ohatra izany izao, omeko ohatra ianao an. Manala an'ity mangana ity. Hitanao ity rehefa reraka dia mangana ity tratran'ny cerne. Manala an'izay ity. Hitanao le petipetina reny a, le point noir reny a, alainy ty. Ty moa ny anahy ty efa efa hatramin'ny fahakeliko ty, nendram-boalavo ty de nijanona ho takaitra eo de goaka izy io fa tsy hoe point, efa goaka mihitsy io. Fa ny ankoatr'izay tompoko de madio malamalama. De izy ty zany a, manafotsy. Coucou Naivo, bisous, bisous chérie a. De manala an'ity ty zavatra rehetra rehetra ty, manala an'izay rehetra teny amin'ny black naty azy. Hitan-dry io helika maintimainty ndry io, mazava rehefa. Ianao zany zao mety hoe tsy voatery ho tarehy ihany ny ilaivanao an'ity zavatra ity. Fa raha tarehy efa misy crème ve dia mbola sitrana? Sitrana anie ny ahy. Ajanony kely raha hitan-dry tsy mety aloha. Za tsy miteny hoe ratsy ny fidin-dry a. Tsy mifanimba tsena aloha e. Azonareo? Za tsy miteny hoe ratsy. Ajanony kely aloha dia andramo ity. Andramo hoa ty. Misy zokinay zay ao an. Mpivarotra any Ilakaka any izy. Taloha manko ry zareo any Ilakaka any dia menamena be foana ny tarehy. Tsy hay hoe inona mahamena tarehy. Haiko ny mahamena an'io tarehinareo. Aza manao produit hoa amin'ny andro atoandro. Indasin'ny masoandro le tarehy. Azonareo zany? Dia ity zavatra ity. Rehefa avy manao, ndraso fa atoroko eo ny fanaovana anazy. Fa ze rehetra rehetra tian-dry hazava, ze rehetra rehetra tianao ho tsara, mampiasa an'ity. Le cerne hoa dia efa zava-dehibe anankiray. Io molotro koa, maintimainty be io molotro koa. Asiako an'ity rehefa hatory aho, dia mazava. Iza? Ianao iza? Ay Zito, manao en direct manko zahay de heveriko fa inary. Ay, bon miomakomana zany isika de fa izy rehefa avy eo. D'accord Zito. De miomakomana andeha hanao clip zay io. Grand maître Zito ato amina ato. Tena afa-po koa aloha za aminazy fa bon, mbola resaka crème ny antsika ity fa ho avy ny vokatra vaovao, Mama Dose ny titre-ny, Mafy Dose. Niala amin'ny danger zaho, mbola nidirako koa ny Mafy Dose. Za rangaha tsy mbola sahy rangaha za, mbola sahy aloha hatreto. Prix an'ity crème ity an, 50 000 ariary ny pack. Za aloha dia mi-conseille anao hoe aleo pack no alaina. Satria manana ny asany daholo ireo fa ho azavaiko aminareo an ny asany. Za tsy mi-conseille anao maka an'ity irery fotsiny fa tonga dia ty neny alaina. Ty a, ty a, ty. 50 000 ariary fotsiny reto anankitelo reto. Dia raha mitady an'ity ianao a, midira ianao amin'ny Faona Boutique. Dia ao amin'ny Faona Boutique ianao no manao commande a. Dia ny commande-nao amin'ny Faona Boutique no misy zavatra tiako hazavaina kely ity fa tsy mazava, tsy azonareo. Fandehan'ity zavatra ity. Midiry ndry manao commande amin'ny Faona Boutique a, na antsoy ny laharana 33 34 45 346 94. Dia rehefa mahazo ny commande ndry ndry a, ny commande ndry avy ao amin'ny Faona Boutique zay vao alefanay ao amin'ny box amin'ny avance center, fa tsy hoe ao ndry nanao commande dia ao ndry mividy. Non, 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 non. Reto olona reto tompoko dia vente en ligne, fa ny commande-nao zay voaray a no apetrakay ao amin'le box ao Behoririka raha tsy tianao anaovana livraison ianao. Mazava zay a, satria be dia be ny client zany a tsy nahalala an'izay zavatra zay. Commande-nao avy ato, dikan'izay zany ray andro mialoha ianao manao commande a, dia ateriny zareo amin'ny box ao amin'ny ao ananina amin'ny avance center ambony D 403 quatrième étage a, ao ndry no maka ny commande ndry raha tsy tiandry hoe a livrena, fa sinon manao livraison à domicile ihany koa ry zareo. Atoroko anao amizay raha ny fampiasana azy. Za manko zao tsy mivoaky ny trano, fa rehefa mivoaky ny trano any raha harivariva hanao clip zay aho vao manana, de dikan'izay zany a afaka mampiasa aloha za hatreto. Ho anareo any ivelany a, efa misy ny point de vente a, sinon koa afaka manao livraison any ivelany, any andafy any i zareo. Ampiasana azy amizay ary ndry de atoroko a, manam-potoana kely aho mbola eto ambony fandriana, makaina aloha aho io fa manao clip aho rehefa avy eo, de makaina aloha mba nameriverina an'ity tarehiko tsara kely ity. Rehefa ampiasana azy ndry de raisindry, tsoriko aminao fa 30 grama ihany ty a, 30 grama ihany ho aty, fa raha ianao mampiasa anazy de tsy lanindry anatin'ny ray volana ity. De toy izao sy toy izao ary ny fampiasana azy. Toy izao sy toy izao ny fampiasana azy. Jereo tsara io tarehako vao mifoha io a, tsisy filtre io vidéo ako, tsisy tasy, tsisy pentina, tsisy ninonino. Mahagaga ny fiasan'ity crème ity, sady manitra tsara be. Bon, alohan'ny ampiasana azy ndry tompoko a, ty savony ty, ty savony ty zany a, aloha mandry a 15 minutes amin'ny tarehy, dia lomiko ny vatandry ty savony ty, lomiko ny vatandry rehetrarehetra. Tapitra ny 15 minutes, kobandry ny tarehandry sady ikobana ny vatana, fa rehefa ikobana le vatandry dia kosikose amin'ny fandroatra ny vatandry, kosehandry tsara amin'ny fandroatra ny vatana zay vao kobanina. De alohan'ny atory mihitsy, tena fa alohan'ny atory mihitsy, tena fa alohan'ny atory mihitsy, efa atory eo ambony fandriana ndry vao manosotra azy. Toy izao ary ny fanosorana anazy, jere tsara Black Nadia io, atao an'izao arakaraka ny qualité an'ny tarehandry no volume anaovandry azy zao, arakaraka ny qualité an'ny tarehandry. Za zany zao ny tarehako efa madio tsara, efa tsisy pentina, tsisy nininona, de manifinify ny anahy, fa rehefa le reraka ahako eto ataoko ohatr'izao ny eto, rehefa reraka ataoko ohatr'izao iny, fa mifondry iny maraina tonga de mazava tsara io iny, fa rehefa tsy reraka kosa nefa ndry de ataondry manifinify ihany ny eto, tsy hosorana hoa manao anazy a, fa ohatry ny atao Black Nadia io, tsy mety lany ny crème manao raha ohatry n'iny ny anaovandry anazy zao. Tsy manorisory ity tompoko fa menaka crème manitra tsara ity crème ity. Dia raha misy an'le point noir na le hoe zavatra tasy tian-dreo ho afaka an. Tsira ary meuble déco, bonjour nareo. Dia atao an'izao. Ho anao izay mitady fanaka tsara dia midira amin'ny tsary ary moa tsy haiko meuble io. Dia ataon-dry ohatr'izao an ny partie izay misy an'ilay tian-dry ho afaka. Azonao ataon-dry ohatrin'iny matevitevina ohatrin'iny. Dia matory am-pilaminana ndry. Mahatsara manao an'itony amin'ny alina. Io mahamamimamy Ia rakapo e Io mahamamimamy ahy io mitovy amin'ny valinao lahy e Mpela soa De ohatr'izay zany ny fampiasan-dry de hitanareo rehefa matory ianao amin'ny alina mikoriana tsara ny rà miasa tsara ny retraretra miasa tsara ny retraretra amin'ny vatanao a manao repos tsara ny tarehinao amin'ny alina matory tsara ianao a mifoha ianao ny maraina salama tsara ny tarehy anao. Foha amin'izay ary ianao amin'ny maraina. Raha andeha hivoaka ianao an, kobano ny tarehy. Raha tsy hivoaka ianao an, afaka kobanina foana ny tarehy fa afaka mbola manao ndry rehefa afaka adiadin'ny vitsivitsy manaraka. Rehefa mifoha amin'izay zany ianareo, avy manasa tarehy amin'ity, efa tsy quinze minutes intsony ity amin'izay fa kobanina amin'ity fotsiny ny tarehy an, sasana ohatr'izao ny tarehy. Vita amin'izay iny an. Deux gouttes na trois gouttes amin'ity. Tsy atao maro ity. Alaina fotsiny ity dia atao manifinify amin'ny tarehanao dia salama ny tontolonao dia manja kely ianao. Azonao zay? Zay le izy. Dia ny zavatra rehetra pub atao amin'ny Faona boutique hoa ry zareo vente en ligne fa fanampiana anareo zany a ao amin'ny box D 403 quatrième étage quatrième étage ao beo amin'ny Behoririka tsy azo tafo a amin'ny Avance Center ambony manao commande ato zany ndry a dia efa voafono avy aty amin'ny Faona boutique no raisindry ao amin'ny box fa tsy ao amin'ny box ndry no mividy na mi-commande. Ato ndry no mividy mi-commande a, dia efa voafoana avy ao amin zareo a, no raisinao amin'ny box raha ohatra ka tsy tian-dry ho livrena ny an-dry fa raisindreo ao Behoririka ao. Sinon a, manao livraison partout ry zareo. Hiditra amin'ny resaka nono indray aho. Efa tonga ny produit manabe nono. Efa tonga ny produit manabe nono a sy mampiakatra nono a. Kasike sokafako kely mihitsy. Manabe nono sy mampiakatra nono. Efa dispo izy ity amin'izao. Satria be dia be nareo cliente hoe ah Black Nadia mba mila produit zay manabe nono a. Dia mampiakatra nono sy manabe nono zany efa dispo ato amizao am fahona aby tsika. Alefaso ny commande nao de ao ianao manontany hoe ohatrinona ny prix any. Efa tonga ny manabe nono. Tsy miala lavitra anah nge reto produit reto satria za mpanao pub an-dry zareo de rehefa tsisy tsisy atao aho zany de efa mandeha ny pub. Rehefa tsisy tsisy atao aho de mandeha ny pub. Ty le mampiakatra nono ty. Produit natural daholo izy ireto a. Produit natural a, teneniko anareo. Produit natural fa tsy produit hanina. Dia ho anao izay mitady an'ilay manabe nono sy manabe dodosy a, midira amin'ny page-n'ny Faona Boutique na antsoy ihany koa ny laharam-pinday 34 46 345 94. Midira anao ao. Efa ah, zao. Zao izy ato. Apodiko indray. Produit natoraly daholo ireo. Vita amin'ny zavatra natoraly ireo rehetrarehetra ireo ka raha te hanabe nono ndry hanabe hampiakatra ny nono efa latsaka dia alefaso ny commande nao. Raha te hanabe be dodosy ndry a dia alefaso ino lahy tio? Ronono. Ah gaga zaho jaune jaune. Varimena nasiako fo. Merci Tatipa. Pure sosoa varimena. Sady miresaka ihany azafady. Zay zany dia midira anao ny fahona biotsika. Dira anao ao fa misy an'le ilainao. Le manalava orona alefaso ny commande nao. Malaky lany izy ity. Alefaso ny commande nao an dia mametraka avance anao zay afaka manome satria malaky lany le mahalava orona ty tompoko. Dia ho anao zay mila fanazavana mpanampiny mbola mahakasika an'le manalava orona dia anontanio ry zareo sinon mbola anaovanay vidéo manokana anareo an amin'le fanaovana fampiasana an'ilay. izy. Fa jereo ny oron'i Black Nadia. Regarde. Matsokotsoko tsara ny oroko amin'le izy. Raha tadidinareo angamba dia petakorona be aho teo fa io. Matsokotsoko tsara. Dia après dix jours vao tonga indray fa lany. Vao nanao pub aho dia lany le izy. Lany ny tao amin'zareo fa raha za ianao mametraka avance dia vao tonga le izy dia tonga dia mahazo ianao. Atoroko anao akaiky ny oroko an. Io zao ny oroko an. Io an, matsokotsoko tsara an. Io an, dia io. Hitanao io? Tsy mila hoe mampiasa produit hoe ray andro na hoe amam-bolana na telo volana vao atsokotsoko ny olonao. Azafady mamaky message. Tsy mila hoe ah, ah, ah mila ah, 10 jours na 20 jours. Voapetaka ao fotsiny ity zavatra ity dia tonga dia lavalava dia afaka esorina dia afaka apetraka. Sinon zany ny tiana hoe redresser-na ny oronao dia ajanona ao anatin'ny oronao izy an, dia manalava ny oronao. Io porofo mivaingana ny amin'ny Black Nadia io an, io an dia io. Izay izany izy io tompoko, izay indray ara ny publicité nataon'i Black Nadia androany. Raha misy ianao mpivarotra te hiara-hiasa amin'i Black Nadia, aza misalasala ianao fa afaka miara-miasa akaiky aminao Black Nadia. Zay satria ianao tia ahy, za koa tia anareo rehetra rehetra. Aza adino rendez-vous-tsika amin'ny zoma zao amin'ny taxi hely an, Black Nadia an, Wiz King an, Raoto an, MJ an, Tongava maro fa milay be amin'io soirée iarahana amin'ny Black Nadia io. Ho anao izay mila invitation dia contacteo ny numéro-n'ny Black Nadia fa mahazo invitation ianao amin'izay mba mahazo toerana tsara. Zay dia.